Ny mety ho toetry ny andro eny an-dranomasina, ny alahady 5 aprily amin'ny 6 ora maraina hatramin'ny alatsinainy 6 aprily amin'ny 6 ora maraina. Fampitandremana noho ny hamafin'ny rivotra. Tombanana ho mafy ny fitsoky ny rivotra any amorontsiraka atsimo sy atsimo andrefan'ny Nosy. Hahatratra 55 kilometatra isan'ora ny hamafin'ny rivotra eo anelanelan'i Faux-Cap sy Morombe. Anio 4 aprily 2026, mahazo filazana miloko mena araka izany eo Morombe hatrany Faux-Cap. Fampitandremana noho ny haavon'ny alondrano. Hahery ny ranomasina eny amorontsiraka atsinanan'ny Nosy noho ny alondrano avy atsimo atsinanana. Tombanana ho 2,5 hatramin'ny 3 metatra ny haavon'ny onja. Anio sabotsy 4 aprily 2026, ny eo anelanelan'ny Taolagnaro sy Fenoarivo Atsinanana. Mahazo filazana miloko mena araka izany ny eo Fenoarivo Atsinanana hatrany Taolagnaro. Entanina ny rehetra mba hanaraka tsy tapaka ny toromarika atolotr'ireo tompon'andraikitra eny ifotony ary ho mailo hatrany amin'ny loza mety haterak'izay hamafisan'ny fitsoky ny rivotra sy ny haavon'ny alondrano izay. Morontsiraka atsinanana, tanjona Bobaomby hatrany amin'ny tanjona Angotsy. Anorana tandrifin-drahona. Ao avy atsimo na atsimo atsinanana ny rivotra ka ho 20 hatramin'ny 30 kilometatra isan'ora. Hahatratra 45 kilometatra isan'ora indraindray. Hanonja be ny ranomasina. Hahavon'ny onja, 1,5 hatramin'ny 2 metatra. Tanjona Angotsy hatrany Mahanoro, Nora tandrifin-drahona any amin'ny tapany avaratra. Ho avy atsimo ny rivotra ka ho 20 hatramin'ny 30 kilometatra isan'ora. Manonja be na hahery ny ranomasina. Haavon'ny onja, 2 hatramin'ny 2,5 metatra hatratra 3 metatra indraindray. Mahanoro hatrany Taolagnaro, Andrahona Mahalana. Ho avy atsimo na atsimo atsinanana ny rivotra ka ho 10 hatramin'ny 20 kilometatra isan'ora. Hahery ny ranomasina. Haavon'ny onja, 2,5 hatramin'ny 3 metatra noho ny alondrano avy atsimo atsinanana. Taolagnaro hatrany amin'ny tanjona Vohimena, Andrahona vitsy. Ho avy atsinanana ny rivotra ka ho 20 hatramin'ny 30 kilometatra isan'ora. Hahery ny ranomasina. Haavon'ny onja, 2,5 hatramin'ny 3 metatra. Hisy alondrano avy atsimo atsinanana. Morontsiraka andrefana. Tanjona Vohimena hatrany amin'ny tanjona Akabo. Hibaliaka ny masoandro. Ho avy atsinanana na atsimo atsinanana ny rivotra ka ho 30 hatramin'ny 40 kilometatra isan'ora, hahatratra 55 kilometatra isan'ora indraindray. Hanonja be na hahery ny ranomasina. Haavon'ny onja, 1,5 hatramin'ny 2,5 metatra, hahatratra 3 metatra any amin'ny tapany atsimo noho ny alondrano avy atsimo atsinanana. Tanjona Akabohatra any amin'ny tanjona Vilanandro, andrahona mitsitokotoko. Ho avy atsinanana ny rivotra ny maraina ka ho 10 kilometatra isan'ora. Ho avy andrefana kosa ny atoandro ka ho 10 hatramin'ny 20 kilometatra isan'ora. Hadino mpanonja ny ranomasina. Haavon'ny onja, 4,5 hatramin'ny 1 metatra. Tanjona Vilanandro hatrany Analalava, hanorana tandrifin-drahona indraindray ny vao maraina. Ho avy atsinanana na avaratra atsinanana ny rivotra ka ho 10 hatramin'ny 20 kilometatra isan'ora, hahatratra 30 hatramin'ny 45 kilometatra isan'ora ny maraina. Ho tony na hadino mpanonja ny ranomasina. Haavon'ny onja, 4,2 hatramin'ny 4,8 metatra. Analalava hatrany amin'ny tanjona Bobaomby, hanorana tandrifin-drahona ny vao maraina sy ny alina. Ho avy avaratra ny rivotra ny atoandro ka ho 10 hatramin'ny 20 kilometatra isan'ora. Ho avy atsinanana kosa ny maraina ka ho 10 hatramin'ny 30 kilometatra isan'ora. Ho tony ny ranomasina. Haavon'ny onja ho latsaky ny 4,5 metatra.